Dada, ilay tsy mitsahatra mitady sy manao izay hahasoa ny ankohonany. Iafiny foana na dia mafy aza ny asa satria mitsinjo ny ankohonany izy. Miezaka ny hanana fotoana foana izy raha mbola ho an'ny zanany. Ary manao fomba rehetra hatafitany ny zanany. Dada! Hafa ihany dada. Papa, papa, si tu n'avais pas été là. Waiare, waiare, waia tanalaya, silomay vera tanalaya. Waiare, waiare, waia tanalaya, silomay vera tanalaya. Hitadian'ny lalakombana, entinay ny toakako nandringa, magnetaka soa sy zahana, kendakenda soa sy maminga, jaikojaiko vera tagnalaya, jaikojaiko andra tagnavavy. Eh, tagnalaya, lavalava ny lalakombana ze. Waiare, waiare, waia tagnalaya, silomay vera tagnalaya ba. Waiare, waiare, waia tagnalaya, silomay vera tagnalaya, finaisa, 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 finaisa mba hamidy vary, finaisa ny 1200, hividianana ny raha soa, tonopa, tonopaka ny 300, isotroana ny raha mampagnelo, tinery, tinery ny 1400, isotroana ny raha mafay, sotany fery ny 500, atoloso reto vahiny eo. Hey, tagnalay e, lavalava lalakombana ze. Eka! Eo! Zairo ny papa, aiza? Eo! Aiza tsika e? Alefa! Fate ho velogno, Lova loko ro tanalahy, fate ho sambasa, lova loko ro tanalahy, fate ho velogno, lova loko ro tanalahy, fate ho sambasa. Lova loko. Tsy mila maimay, tsy mila taitaitra. Ela maka milamina de misesy maka moramora. Moramora ihany fa. Tsy modony kely velo katandremo lesy. Katandremo lesy. Maka bahana mijery no sefara maka spay nefa tsy tara. Aza mora entin'ny fo, fa ny saina aloha no alefa aloha. Mahaiza mifidy ny hatefana, diniho tsara ny hiafarana. Jaikojaiko katanalahy, mandroso mora tsy very lahy. Mila mailomailo, brr brr, tantana vavy mora miova loha. Alefa! Eka! Jereo soa izay asiana ny tomboka, diniho soa izay ametrahana ny fo. Aza maika ny hianavady, fa raha be no mendrika soa tratra. Eko. Feny. Hi! Waiare, waiare, waia tagnalaya. Waiare, waiare, waia tagnalaya. Waiare, waiare, waia tagnalaya. Waiare, waiare, waia tagnalaya. Sote! Tsara ny dressage-tsika satria mi-compte daholo ao anaty naoty ny famasahan'ny paty, ny tsiron'ny sakafo ary ny mahatsara tazanina. Ny endriny eny amin'ny Ny endriny eny amin'ny mahatsara tazanina an'le Le sakafo, satria iny koa manko anisan'ny hoe sakafo mafy voalohany le endriny ao anaty vilia hoe. Zay indrindra. Ataovy mampilendalenda tsara. Afaka ampiasaina daholo ny rehetra, misy fromage eny zay tianareo. Aza misy miampy. Chocolat eny afaka atao eny amboniny. Ie. Misy voanjo ihany koa, misy voanjo eny a. Misy sotro be afaka ifampidaroana rehefa tsy Eh, mivery. ty iny ry papa saika nalaiko teo a, dia mifampitaroka amin'le sotro be fa manova babakoto ohatra indraindray, fa aza dia atao mafy loatra. Sao dia efa tapitra ny 5 minitra tsika riva. Ah, mbola misy kely, mbola misy kely, mbola misy kely zany ahafahana manomakomana. Ao anatin'izay dia ampiasain-dry zareo amin'ity sakafo ity moa zany ny sardine princesse izay mpanohana ny fiarahantsika atao amin'ity fandaharana Papaye. Segondra, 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 segondra sisa. Es restaurant Dubai ary ny Tsara Caro. Aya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 , tapitra ny fotoana dia mijanona zany sefo a, mijanona am'izay zany ny hatreo am'izay zany a, zay vitanareo eo a dia vitanareo. Nareo moa zany ady an'izay toerana fahatelo izay a, makaina kely vetivety aloha zany a i Papa Tino sy Papa Zafiniavo a, dia hiditra ao anatin'izay a fikirakirana ny sakafo faharoa izay isika, sady ihany koa anaraka ny hira izay arahana amin'ny Ola Dada isika. Papa, papa, papa. Si tu n'avais pas été là. Nahoanaka ianao ro mitomany? Ilaozanona velo malahelo. Sa metimety anao samarany. Fitiavan'io makaiky ny olombelo eka. Fitiavan'io rasa izagny Zay ty ro adala fa mba mahaiza miala. Saona raika ro amononao tegna. Sakiviagna fa zaho verenjara. Karoa sesile kapitero lasaina io samay atao beloase. Karoa sesile kapitero lasaina mandeda tafahoase. E Cecilio, oh, oh, e Cecilia, ah. Vavao ny ranomasonao. Manginanao sa mitomany. E Cecilio, oh, oh, e Cecilia, ah, ah. Vavao ny ranomasonao. Manginanao sa mitomany. Oh, ah, Cecilia. Nahoanaka ianao ro mitomany? Milazanona velo malahelo. Sa metimety anao samarary. Fitiavan'io mageky ny olombelo. Alefa. Zay mandrahona mbola iza, androatso mbola aza. Ranomasinao vaovao. Vaovao. Tomatomany io avilao. Avilao. Masandrinao mbola hiposaka. Nasambarana irotsaka. Tik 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 ro ilaina. Lasa de avilao tsy ilaina. Ao tsara daholo ve ny papa rehetra rehetra? Mahafinaritra ry zalahy. Asoa dadalo a. Tano ny hazava sarotany mila. Eky mafy tokoa ny naso. Fa ilaina sy ndraika mahay mamilafila. Eky sasoa ny miavonavo. Alefatsika. E Cecília, oh, oh, e Cecília, ah, Mangina se mitomany. Cecília, oh, oh, e Cecília, ah, Vavao ny ranomasonao. Mangina se mitomany. Cecília, oh, oh, e Cecília, ah, Vavao ny ranomasonao. Mangina se mitomany. Cecília, oh, oh, e Cecília, ah, Vavao ny ranomasonao. Mangina se mitomany. Oh, ah, Vavao ny ranomasonao. Mangina se mitomany. Papa, papa, papa. Si tu n'avais pas été là. Tsy ho tapitry ty lalao ty, tsy ho tapitry ty lalao ty, Antso. Raha tsy hoe faranantsika. Ndao hody. Zay fa mandra-pihaona. Mbola tsy mody tsika satria. Satria? Satria tsika nampanantena Mbola hoe tsy vita an? hiditra ao anatin'izay resaka momba ny Janona, fahitalavitra sy janona ny indray aho. onjam-peo record izay Satria isika. nitovy izany izy mirahalahy araka ny fitsaran'ny chef Njara azy teo an, dia ny lalao tsy maintsy faranantsika. Ho raisintsika izany izy mirahalahy mpifaninana teo an, hanao ny dingana famaranana dia i Papa Tino sy Papa Zafiniavo renitra izany izy Iza? Mafy ahitsana, mafy ahitsana, Tsikitsiky tsara mihitsy ny ry Papa ato an. Tsy dona ihany aloha e. Tsy dona ihany aloha. Fandratanana indray aloha mpilalao aloha jerena zay. Ie, ao anatin'ny fitsikitsikiana daholo izany rehetra rehetra izany an. Ndao ary hoentintsika avy hatrany ny fanontaniana mahakasika ny, aleo rangahy mba alatsakitsika ato ampovoany izy roalahy. Zao. Alatsakitsika Zao. ato ampovoany izy Zao. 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 Tsara mihitsy an. Ie, mandra-panomakomananao ny fanontaniana Liva dia tsy hay foana ny tsy hisaotra ny Sardine Princesse izay miaraka amintsika ato anatin'ny fandaharana Papa Hero, eo ihany koa ny restaurant Dubaï ary ihany koa ny Tsara Caro. Ao ve ny fanontanianao Liva? Lasa araka izao an, hazavaiko amin'izy mirahalahy. Fanontaniana iray avy fotsiny, avy aty amin'ny Record na fahitalavitra na onjam-peo, tonga dia izay mahavaly izany an. No mibata ny amboara. Izay ilay izy. Fanontaniana voalohany avy aty amin'ny onjam-peo izany an, itodihako ato amin'ny Papa Zafiniavo Milazà. Milazà fandaharana roa ao amin'ny Record FM mandeha aorianan'ny amin'ny 12 atoandro no miakatra any izany. Izany hoe raha vao fandaharana maraina izany dia tsy izy fa fandaharana manomboka amin'ny 12 atoandro hatrany amin'ny alina manontolo any Record FM no resaka eto. Ndao ary. Miarahaba antsika. Amin'ny 12 sasany ny hirantsika. Onjam-peo no resahantsika. Papa, papa. Amin'ny 7 hariva vaovao. Ray izay. Ray izay. Amin'ny 5 ora sasany notre destination, ah, destination malagasy. Ie, izay izany no valinteny tato nanononona fandaharana ihany Papa Zafiniavo fa saingy. Tany amin'ny fahitalavitra. Diso daholo izy rehetra teo a, na le fandehanan'le vaovao na lay fandaharana voatonona teo any amin'ny fahitalavitra indray iny a, fa tsy tato amin'ny Mivongivon-doha ato Papa Tino. Ka raha toa izany ka mahavaly an'ity fanontaniana ity Papa Tino a, Dia izy no mibata ny dia amboara. efa ao ianao izay. Eny ary Papa Tino. Ho entina Tonga dia aminao tsisy izay fiangarana fa le fanontaniana. teo ihany indray a no avadiko fotsiny. Milaza fandaharana Roa ihany koa mandeha ato amin'ny Record FM amin'ny 12 atoandro indray izany a, Midina. midina mankany amin'ny amin'ny 6 Izany hoe maraina, tapany maraina izany. izay, izay fandaharana mandeha ao anatin'izay indray. Hum. Anankiroa. La matinale. Hum. Dia hira fiderana. Ie. Ay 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 ay. Nanonona fandaharany ny Papa Tino fa dia tany amin'ny fahitalavitra daholo ihany koa izany fa tsy tato amin'ny Record FM izay fandaharana izay. Ahoana nanaovana anareo mirahalahy reto e? Asiana fanontaniana farany ary e. Zao ary. Zao ary, zao ary, zao ary, zao ary a. Satria any amin'ny fahitalavitra nareo no te hamaly an, dia alefako any amin'ny fahitalavitra zany an ity fanontaniana ity. Ehe. Tonga dia ato amin'ny Zafy ny Avo indray izany an. Amin'izao fotoana izao dia tonony ny anaran'ireo mpanentana ao amin'ny fandaharana La Matinale. Tompo ô! Tsy izy io nosy Papa Tino tsy tompony. Aha. Mieritreritra be dokotera ao anatin'ilay izy hoe iza re e? Aha. Iza hono ry Papa Zafiniavo le mpanentana anankiroa? Le anaran'ny mpanentana? Diamondra. Aha. De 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 Mieritreritra be zany dokotera e! Hoe iza moa le anankiray? Iza moa le anankiray ao amin'ny matinale ao ry dokotera? Papa Tony ihany koa ato efa mieritreritra sahady hoe inona daholo moa ny ao amin'ny fahitalavitra ao. Telo. Aa mandeha, tapitra. Ie, namarina tamin'ny atsasany izy. Namarina tamin'ny atsasany. Ka izao, raha toa izany ka tsy mahamarina mihitsy i Papa Tino. Dia azon'ny dokotera ny Papa Hero. Voalohany. Koa satria anarana roa no nangatahako tamin'ny Papa Zafiny avy teo, milazà indray ary anarana roa mpanao gazety Ao amin'ny fahitalavitra Record. Le le fijerin'ny Papa Tony ohatrin'ireny hiteny hoe sao dia mba tsy rariny kosa izany Liva. Hiantso Rafanomezantsoa a. An? Iza? Hiantso a. Antso. Rafanomezantsoa. Dia. Daniel. Ayayayayaya, tapitra zany ny lalao satria dia tsy marina izay valim-panontaniana izay fa dia Ianao kosa Papa Tony Papa Zafiniavo zany no nibatan'ny laharana voalohany satria namarina tamin'ny ampahany izy Atao dia mifandray tanana mifamihana aloha izy mirahalahy izany a! Aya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  mihorakoraka hatrany hatrany an-trano any aloha fa dia zay ny lalao antsika zany a! Lasan'i Papa Zafiniavo na i Dokotera ny Papa Hero tamin'ity taona 2024 ity a! Ayaya! Dia mbola ao anatin'ny valim-panontanianao ihany ry Papa Tino mahatonga an'izao za mila tsy hahavita hiteny izao. Monsieur Daniel, io Monsieur Daniel. Tonontononina fotsiny izay eo ve? Hitady aiza indray fa izay eo ny tononina. Mahafinaritra e! Dia isaorana anareo mirahalahy ato anatin'izay famaranana izay. Izay izany ilay lalao aloha izany. Efa ireo ny voaloha, mazava ho azy fa dia Papa Tino ihany koa no faharoa. Faharoa dia antsointsika ny fahatelo. Fahatelo izay nifaninana teo, Papa fahatelo teo. Ie, Papa Jimmy no nitondra an'izay Mandroso ianao Papa Jimmy. laharana fahatelo izay. Metsika Laharana fahatelo, ao nareo. I Papa Jimmy a, mifandray tanana amin'ny mpilalao a. Fahatsiarovana be tamin'ity Papa Hero 2024 ity izay valim-panontaniana Papa Tino izay a. Ie, dia manamafy a, mampahafantatra antsika rehetra aloha izany sao dia variana kely tany an-dakozia fa dia i Papa Zafiniavo a no nibata ny amboara tao anatin'izay Papa Hero antsika 2024 izay a. Ndao rangahy aloha mba omentsika Zay mihitsy no teneniny fitenenana teo. izany Mbola a. mahazo miteny kely ve izay? Mbola mahazo miteny kely ve izay? Atombontsika Ndao ato ary. amin'ny Papa Jimmy aloha satria izy no mitondra an'izay laharana Izy micro io. fahatelo izay a. Dia omentsika ny micro. Somary midikiditra anatinatiny kely aloha tsika aty, aty, aty ka. Mifaneritery kely, mifaneritery kely izany nareo telolahy. Mandroso aty aloha ka. Zao. Humm. Nanao ahoana ny fahitanao ny lalao antsika hatrany amin'ny fanombohana? Hatrany amin'ny fanombohana, indrindra moa izany hoe aty amin'ny tafiakatra aty amin'ny laharana fahatelo ianao. Nafinaritra. Nafinaritra? Nafinaritra. Nafinaritra hoe ahoana aloha e? Tena nafinaritra be, na ny épreuve voalohany ka hatramin'ny farany. Ampahatsiahivina ihany fa izy le nitanisa be. Izy le nahavita tanisa be iny. Ie, nahafinaritra hono izany izay ny be tao am-pon'i Papa Jimmy a, ao ato ihany koa moa izany a, rehefa avy eo, sa hoe izao no omena fitenenana i Papa Tino? Papa Tino, tonga dia omentsika fitenenana avy hatrany. Papa Tino. Tena mehezanareo mihitsy aho. Ka izay eo ihany no hitako. Fahatsiarovana tsy hifafa mihitsy iny ry Papa Tino a. Ie, nahafinaritra, nahafinaritra be satria Marina hoe fifaninanana ilay izy fa ny tena marina nifanampy teo foana izay ange teo e. Dia misaotra an'ilay initiative nareo koa ohatran'ny hoe mampifoha kely an'ilay ilay étincelle ana papa amin'ny tena hoe tokony ho fiainany sy adidiny isan'andro. Dia misaotra an'ireto akamako milay be ireto. Dia ny laharana voalohany ihany koa omentsika fitenenana Papa Zafiniavo. Papa mafy be. Hum. Hitondra ny laharana voalohany Papa Zafiniavo. Tena tsy nampoizina aloha ilay izy e! Tsy nampoizina. Fa voalohan-teny a, mankasitraka ny Record TV niantso e! Satria raha tsy nantsoinareo zahay tsy ho tonga teto a! Dia amin'izao fotoana fetin'ny Ray izao a, dia te hanararaotra kely za e! Hiarahaba manokana an'i dadako Rakotondriana Fidèle any Avonanony any, Vonanony Atsimo Faratsiho no misy anazy. Ary tsy latsa-danja amin'izany an, misy papa super héros be izay, ilay Andriamanitra Ray eo ambony an, izy no tena anisan'ny isaorako indrindra moa satria noho ny fahasoavany no mahatonga na ohatran'izao an, dia tena izy ilay super héros e, fa fitahiany koa mahatonga eto tonga eto, anjara avy aminazy satria ny tena tsy dia mpandaka baolina, ny tena tsy mpahandro sakafo fa rehefa izy no manendry dia tonga amin'ilay toerana androany an, dia voninahitra ho anazy dia mankasitraka anareo mianadahy. Mankasitraka, dia izy ity moa izany Antso an. Telo mirahalahy ihany koa ary e. Izy ity moa izany tsisy surprise intsony satria efa izay hoe izy voaloha, faharoa, fahatelo. Fa izao, ato amin'ny, hiroso amin'ny fanolorana ny loka isika dia izao an, izy ity izany tsy hanolotra izahay. Izao, Aleo za aloha hikisaka ho ato tsy mihitsy ary. hanolotra loka ho anareo izahay. Fa ianareo no hifidy araka ny lalana voalohany izay tsy nobataina amin'ireo zavatra eo ambony latabatra ireo. Izao ilay izy an! Io an! Ireo ilay izy. Misy gitara marika Ibanez io. Ah, zay aloha tsy hiteny betsaka fa dio izy io an! Aha. Ah, jereo eo ny mombamomba anazy e. Dia ato ihany koa misy an'ity sub kely ity an. Dia ato misy. Fahitalavitra. Fahitalavitra io an. Aha. Dia ianao izany aloha izany lalana voalohany mazava loatra. Maka sopapa ihany ny dokotera hoe iza no alaina. Sopapa hoe inona no alaina. Dia miroso izany ianao an, Papa Zafiniavo an, izay tianao izany amin'izy telo ireo an, no lokanao. 27 de boka ve sa hoe iza no mety aminao? Satria ianao no tompon'ny safidy voalohany. Jereny tsara aloha le gitara satria izy Afaka miala nenina mihitsy ianao mijery an'izy rehetra rehetra. Afaka mijery an'izy rehetra rehetra mihitsy Papa Zafiniavo, jerevo daholo. Jerevo daholo. Aleo mihitsy ianao no afa-po eo zany hoe ty no alaiko. Eeh, miankina amin'izay safidinao eo ihany io zany ry Papa Zafiniavo a. Humm. Mitaintaina ihany, miasa saina moa izany fa tsy hoe mitaintaina hoe iza izany no alaina e. Oia hoe, oia hoe, oia Tanalahy a! Hoy izy Zola Dada zay. Ie. A a a a a. Ohatry ny ho bataiko ity e. Manandrana ny gitara aloha izany dokotera hoe ahoana ity gitara ity amin'ilay mety aminay mianaka ve izy ity an? Hiantso! Amby hono haingana tsy mipampandry iny hiantso iny. Iza hono no tian-dry? Ao ary manontany ny kelin'i papa ny hono iny. Iza no tian'i Hiantso amin'ireo? Ay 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 dia nisafidin'ny gitara zany an i Le pied hono tsy manaraka anao fa ny gitara ihany no manaraka anao papa Hero an! Mankasitraka. Ia ia. Hiroso hiroso amin'ny laharana faharoa indray tsika. Papa Tino ihany koa dia hisafidy izay ho safidiny amin'ireo roa sisa tavela ireo. Ndao ary za tsisy Papa Tino an! Safidio izany an ny loka tianao. Mbala ny saika nalain'i Papa Tino. Ie, miasa saina ihany koa izany izy hoe iza no alaiko amin'ireto a. Samy manana ny hanitra ho azy daholo ireo loka ireo. Jereo, afaka miala nenina kely a. Afaka mijery any ambony, ambany, marika tsy fantatro. Samy manana ny hanitra ho azy daholo ireo a. Izany hoe samy tsara na ny gitara na ny fahitalavitra na ity speaker antsika ity a. Papa Tino a, aza mampime enao. Iny no nibatay Papa Tino hoe lasa noentiny mody ny fahitalavitra. Mazava ho azy izany fa dia ity speaker ity no hoentin'i Papa Jimmy. Mety tsara ao anatin'ny Papa Jimmy a. Afaka misafidy ianao iza amin'ireo. Mety tsara mety tsara ao anatin'ny salon anao io Papa Jimmy e. Mety tsara ao anatin'ny salon anao kosa io midoboka tsara mihitsy ny feo. Izy ireo samy misy ny accessoires sy ny sisa rehefa avy eo sy miaraka amin'ny carton satria zavatra vaovao a. Ao tsara izany. Ay e ah. Tehaka mafy be, horakoraka e! Mahafinaritra. Rahalahy izay tafiakatra tato anatin'izao Papa Hero izao. Papa Zafiniavo no nitondra ny laharana voalohany, Papa Tino no laharana faharoa ary Papa Jimmy laharana fahatelo. Dia isaorana feno moa izany isika rehetra izay niaraka tato anatin'izao fandaharana Papa Hero izao na ny tamin'ny fahitalavitra na ny tamin'ny onjam-peo izay narahanao dia ankasitrahana feno anao. Isaorana ihany koa ny mpandray anjara rehetra samy mbola eto moa izany izy ireo. Ndao Ampiakarintsika izay mbola ao izany hiarahaba an'ireto Papa Hero antsika rehetra rehetra ireto. Zay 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 zay. Zany zareo zany zany zareo zany zany zareo zany. Ndao ianao aloha mba hampandroso satria natsipinao aty aminay ny gant a. Dia mba hifandray tanana kely a ny mpilalao. Fandray tanana ny mpilalao a. Ie. Ie, miarahaba ny mpilalao. Raikitra ato ny Donadona kelin-dehilahy ny fifankasitrahana. Mankasitraka antsika papa rehetra rangaha. Ie, isaorana feno isika rehetra. Reo ry zareo reo a. Lasa aloha tsika raha misy ny makamaka sary hono aloha e. Somary mifanetinyety kely tsika dia Ao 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 ato reto papa reto ato reto papa reto. Aleo zay sy antso mihitsy ny ato fa aleo reto papa reto no ato. Mhm. Ataontsika eo aloha izay fanomezana avy ety amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo Record, izany hoe avy ety amin'ny Record moa izany, avy amin'ny commercial izy ireo, ny gitara, ny fahitalavitra ary ny speaker. Dia isaorantsika ny commercial moa izany izay nitondra an'ireto loka ireto izay. Dia asio horakoraka be antsika Papa Hero ary aloha e! Eto am-pamaranana hiantso dia ndao hisorantsika ireo mpiara-miombona antoka antsika. Ie, isaorana feno ny Sardine Princesse izay niaraka tamintsika moa izany tato anatin'ity Papa Hero ity. Eo ihany koa ny Restaurant Dubaï izay hitantsika eto Ivato manaraka azy. Ny Tsara Carreau tsy adinoina fa anisan'ny hoe ny Tsara Carreau. Ny Tsara Carreau tsy adinoina fa dia miaraka amintsika ihany koa ato anatin'ny fandaharana. Isaorana feno izy ireo, tsy hay ny tsy hisaotra ny ekipa teknika rehetra, ny ekipa teknika rehetra hoy aho izay nampita ny sary sy ny feo. Ahoana moa izany ilazana anazy fa dia namehy ny tsara rehetra avy any aminareo ianareo, ankasitrahana feno. Nampita ny sary sy ny feo, nampifamadihana fotsiny. Isaorantsika ny Focus Inona moa izany izay manao an'izao fampitana mivantana izao ihany koa. Isaorantsika manokana Fideliana izay nampivoaka ny fahamanjako ohatran'izao. Mankasitraka antsika rehetrarehetra. Papa, mankasitraka be dia be anareo nianaiky niaraka nilalao teto. Fifaliana be niaraka taminareo rehetra. Dia manome fotoana antsika rehetra amin'ny Papa Hero 2025 indray dia mametraka ny veloma mandra-pitafa indray. Veloma tompoko! Dada, ilay tsy mitsahatra mitady sy manao izay hahasoa ny ankohonany. Iafiny foana na dia mafy aza ny asa satria mitsinjo ny ankohonany izy. Miezaka ny hanana fotoana foana izy raha mbola ho an'ny zanany. Ary manao fomba rehetra hatafitany ny zanany. Hum, Dada! Hafa ihany Dada. Papa, papa, papa. Si tu n'avais pas été là. Dis-moi qu'aurais-je fait sans toi, papa, papa. Si tu n'avais pas été là.